assurance AVA tsy njovidin'izao no avy ny fianakavianao aro manolotra ho anao ny Logité. Bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy vaina amin'ny endriny 10 centilitatra. C'est un vrai délice. Avec Bonobon, Logité rempli d'émotions. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Afetra am Sleepy Lady ny fitokisanao. C'est mou. Mogul, c'est trop bon avec Logité. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Logité. La saveur ultime des fruits. Ankafizan fotoana rehetra. Enao le Yes, ça y est. Biscoco, le plaisir coco, intensément bon. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. manolotra ho anao ny Logité. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous présente Telma, Safitk numéro 1 Malagas, manolotra ho anao. Alakamisy fa 7 ny volana aprily fa miarabanao tompoko lahy sy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao reto ny lohatentsika. Tsy fotoana anakorotanana ny firenena intsony izao hoy ireo antoko politika maleo tena raha nanio ny heviny androany. Nanome baiko mba hiadina amin'ny endrika fampiororona vaovao sy ny fanakorotanana mampisavorovory saina ny vahoaka ny filoham-pirenena Eratsonarmampianina nandritra ny lanonana fifamoidrabem-pibaikona teo amin'ny komandany zandarmaria-pirenena. Mitoe-atsakany sy andavany asa fanarenana sy fanitarana ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena eny Ivato. Ny fanamboarana ireo milina mpanodina sy mpamokatra herinaratra no isan'ny mitarika ny fahatapahan-jiro raha ny fanazavan'ny orinasa Jirama. Ho tanterahana mialohan'ny fotoana ny fifidianana filoham-pirenena sy fifidianana solombavambahoaka any Turkia. Manolotra ny arava topoko lahy sy topoko vavy ary manasa antsika mpanazana anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Ny tenako sy miaro sorojo ravaka no miaraka aminao anatin'ny tapany voalohany iaraka amin'ny tsara faritsika ao anatin'ny tapany faharoa iarahana amin'ireo zanam-pandarana maro samihafa ihany koa ndao ary anaraka ny la une aloha. Nilaza ny heviny manoloana ny hetsika ho kasain'ireo solombavambahoaka sasany ho tanterahana ny sabotsy ho avy izao ireo antoko politika mahaleo tena androany. Isan'izany ny antokom-bahoaka malagasy na ny aba eo ihany koa ny fikambanan'ireo vahoaka madinika nambaran'izy ireo fa tsy fotoana anakorotanana ny firenena intsony izao fa fotoana hibanjinana ny fandrosoana etsaka ilan'izay nanamafy ny solombavambahoaka izay andray anjara amin'ny hetsika ny sabotsy izao fa tsy anakorotana no tanjon'izy ireo fa hanao tatitra amin'ny vahoaka fotsiny andry. Mora miara-jatovo sy misy rasafinjatovo no mitondra ny fanampanazavana. Ny sabotsy ho avy izao no anaovan'ireo solombavambahoaka mivondrona ao amin'ny antoko TIM, Mapara, MMM sy tsy miankina sasany ny tatitra mikasika ny lalàna fehizoro mifehy ny fifidianana voalany farany teo. No amafisin'ireto solombavambahoaka izay mandray anjara amin'ny hetsika fa tsy anakorotana velively io hetsika kasain'izy ireo atao io fa tatitra tsotra ho an'ny vahoaka araka ny lalàna eny anivony antenimieram-pirenena. Inona moa no tokony anaovana hetsika ara-politika? Fifidianana ny afaka iny-bolana fa memenonan'olona foana samy mahafantatra zany tolo hoe inona fotsiny ataonareo député reo nareo ny solo-tenana nefa tsy fantatra koa izay vorinareo tao. Fa ny tena marina izay dia eto dia miantso ny vahoaka Antananarivo zany ilamina.
mba tsisy n'izay alana amin'izay miantso zay hoe mila mina ry fa tsy mety amintsika tsony zany fanakorontanana zany satria dia tsy nitonda tombotsoa reny korotana zay nisy tamin'ny roa arivo sivy arivo hatramin'izao ny fantatra fa tsy nitondra vokatsoa reny ny ombon-kevitra avokoa ireo herivelona eto amin'ny firenena izay tafaresaka taminay androany fa tsy ilaina intsony ny fidinana andalam-berany eto amintsika tokony ny fampandrosoana ny firenena no banjinina ho izy ireo fa tsy hitaona ny vahoaka hitokona indray ohatra satria raha fidinana andalam-be raha malala fa isaky ny fotoana ny sesisesy teto amin'ny firenena tsy nahazahoana tombotsoa zay ka asytsika na dia efa diso adala loatra dia mbola hiverina amin'ny zavatra nisy taloha fa manantena fa efa mba matotra tsika vahoaka tsy voarebireby izay koa anefa tsy anaiky ary tsy hoekenay mihitsy ny fanakorontanana n'Antananarivo ny famorina vahoaka lavinay zany raha hitondra any amin'ny fanakorontanana etsy amin'ny lapan-tanànan'Analakely no anatanteran'izy ireo izany etsika izay mbola tsy nahazo alalana avy amin'ny prefektura n'Antananarivo hatreto fa nanasika ny lanonana fifamindram-pibaikona teo amin'ny komandiny gendarmerie pirenena amin'ny maha-filoha faratampon'ny foloalindazy ny filoha Ery Rajonary Mampianina nandritra ny fandraisam-pitenenana no nanomezan'ny filoham-pirenena baiko mba hiadiana amin'ny endrika fampiororona vaovao sy ny fanakorontanana mampisavorivory ny sain'ny vahoaka no mariany ihany koa fa endriky ny fifamindram-pahefana ao anaty filaminana no nataon'ireo zandary ka tokony ho alain-tahaka eto amin'ny firenena mitatitra izay vaovao izay Jery Etoara sy Toda Rajarinjato. Ny jeneraly Andrenjanaka Anjatoarisoa no mandray ny fibaikona ny gendarmerie pirenena. Ny jeneraly Andriamanana sy Lofinirina Maherzou no mibaiko ny sekolin'ny gendarmerie pirenena. Raha toa ka ny mandray ny farim-piadidian'ny gendarmerie pirenena eto Antananarivo ny jeneraly Rakotondrazaka Andry izay hotron'ny lieutenant-colonel Randrenarvelo Jean Anissé komande ny vondron-tompo-pileovan'ny gendarmerie pirenena Analamanga. Nandritry ny fandraisam-pitenenana no nanomezan'ny filoham-pirenena baiko mba hiadiana amin'ny endrika fampiororona vaovao sy ny fanakorontanana mampisavorivory no saina ny vahoaka. Fanajana ny lalàna ao anatin'ny fitiavan-tanindrazana raha izay miainantsika isan'andro dia manome toky anao fa ilamina ny firenena. Maninona zao misy ny fifandimbiasam-pahefanana fibaikona eo amin'ny gendarmerie pirenena ka misy korotana eo. Misy fifandimbiasam-pahefana sy fifandimbiasam-pahibaikona eo amin'ny polisy nasionale eo amin'ny tafika malagasy nga misy korotana eo. Zay le lalàna, zay le sotoavana, zay le fisandratana eo amin'ny toe-tsaina zay tsy maintsy ananany rehetra. Tokony ho fitaratry ny fisandratana izay mivohy firaisan-kina, fahamarinan-toerana ary filaminana. Lavitry ny tsirariny sy ny antso ho amin'ny fifankalahana ireo mpitatro ny filaminana. Ho hiatrany ny filoha. Ny afon'ny fitiavan-tanindrazana no tokony ho asongadina mba hialana amin'ny fahantrana. Ho hiatrany tenany. Fa hambola haniantso ny tsiraray mba hitondra ny anjara birikiny sy hanatanteraka ny adidina ho an'ny firenena ny filoham-pirenena nandritry n'izay fifandraisam-pitenenana izay ho rahantsika avy hatrany izany. Aza manapotika ny tanindrazanao fa mandraisa anjara amin'ny biriky fampandrosoana ny firenenao ianao. Matetika ke dia ilay tsy manao ihany no miteny, ilay tsy manao ihany manontany anao izay manao hoe fahaiza nataonao, fa izao ianao manontany tena aloha. Zay ny fototra ny fisandratana eo amin'ny fiarahamonina sy eo amin'ny maha-olona, manontany tena koa inona ny ataoko, inona ny nataoko ary inona mbola ataoko ho fampandrosoana ny fireneko sy fandaminana ny fiarahamonina eto amin'ity firenena ity. Anaraka dokam-barotra isika iverineto afaka fotoana fohy. Soranao mbola miaraka aminay ary anohy ny fotoana isika iresaka mikasika ny fifamoivoizana amin'ny ankabeany aloha satria dia mitohy antsakany sy andavany ny asa fanarenana ny fanitarana ny siaranam-piara-panidina iray isam-pirenena eny Ivato. Nitsitsika ny fisotry ny asa omaly alina ireo mpitantana eo anivon'ny Ravinala Airport izay nampatraiketin'ny fanjakana malagasy izany manao ny tasitra momba izay kosa Andry Lalaina Andriamasy sy Toda Rajarinjato. Iara-dala amin'ny fanamboarana ny terminal vaovao dia roso amin'ny fanamafisana sy fanamboarana ny piste taxi way
ary ny tarmaky faharoa ny orinasa Ravinala Airports izay nampandraiketin'ny fanjakana malagasy ny fitantanana sy ny fanarenana ary ny fanamboarana ny seranam-piaramanidina iresapireneny Ivato. Itetina 320 tapitrisa euro na 7 alina tapitrisa ariary ireo asa ireo. Ho an'ny pista manokana dia andaniana vatokely milanja 7 alina taonina izany ary azaka fiaramanidina goavana toy ny Airbus A380 sy ireo fiaramanidina ao anatin'ny sokajy F. Tsy maintsy hisy noho izany ny fandrindrana ny fampiasana ny pista sy ny seranam-piaramanidina. Izany hoe tsy maintsy andefanao tamina ho an'ireo rehetra ampiasa izany Ravinala Airports. Izara roa ny asa ny tapany voalohany dia anomboka 20 martsa ka hatramin'ny 12 jona. Hiato ny fampiasana ny pista mandritra ireo andro ireo manomboka amin'ny 7 alina ka hatramin'ny 9 maraina ny alahady, alatsinainy, alarobia ary zoma. Ny tapany faharoa kosa dia 12 jona ka hatramin'ny 30 jona izay atapahany fandraisan'ireo fiaramanidina sy mpandeha manomboka amin'ny 7 alina ka hatramin'ny 9 maraina ny alatsinainy sy alarobia ary zoma. Le phase anakiroa, le phase voalohany zany manao ny piste tsika. Ny phase faharoa tsika manao ny parking avion. Le daty le niteneniko teo zany. Dia io ataotsika kelikely io isaky ny anatin'le alina niteneniko io zany ataotsika kelikely le asa. Dia maraina ny andro dia efa verenana afaka mandray avion ny piste tao amin'ny aéroport. Zany hoe ny teknika zany efa misy teknika manokana atao mba ahafahany le piste zany tonga dia maina ilay izy mandray an'le avion avy eo fa tsy hoe midiny piste ny ampitso. Fa alohany anokafana ny piste dia manao vérification zany ny pôlasy Ravinala ny asekina miara-miverifie hoe mety tsara daholo ny piste, ao tsara ny tenue amin'ny piste, ny sécurité, balisage izay vao sokafana ny piste zany hoe mbola misy vérification resaka sécurité sy sûreté zany mbola atao hoe izay vao sokafana ilay izy maraina. Manoloana ny tranga nisy andro vitsy lasa izay dia efa 900 ankehitriny ny fanamboarana lakan-drano eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Efa nanika ny 900 ihany koa amin'izao fotoana ny asa fanamboarana rehetra ataon'ny Ravinala Airports eny amin'ny seranam-piaramanidina iresapireneny Ivato. Fifamoivoizana an-dranomasina indray mialohan'ny hametrahana ny vato fototry ny fanitarana ny seranantsambon'ny Toamasina ny hidina tany an-toerana nampikambana ny anivon'ny governemanta. Izy ireo izay nanao fanadiovana ary nametraka rindran-damina vaovao ho an'ireo mpandraharaha mivezivezy ao an-toerana araka ny fanazavana entin'ny Irina Rimalala sy Kasambola Manana. Anatanteraka fanadiovana eny anivon'ny seranantsambon'ny Toamasina ny governemanta manao antsoava amin'ny mpandraharaha izy ireo aka ny kanteneran'izy ireo no marin'ny lehiben'ny governemanta fa tsy fanatobiana entana ny seranana. Isy ny fandravahana na fivarotana ireo entana tsy misy maka ao anatin'ny fotoana voafetra. Ireo conteneur izay efa nivangongo nipetraka tato amin'ny seranantsambon'ny Toamasina mandritra ny taona maro ao amin'izy ireo zany efa misy dédouané nandoavana douane zay taxe nefa tsy alain'ny tompony liza satria heveriny fa ohatran'ny magasin ity pôly ity na noho ny antony hafa ihany koa ary zay no anaovanay antso hafa androany ho an'ireo mpandraharaha zay manana conteneur efa antaonany maro to mipetraka amin'ity toerana ty, misy vary ato, misy zavatra efa produit périssable izy efa simba, misy koa automobile zay ataoko hoe efa tsy ara-dalàna tsony zany tanjona ao anatin'izany ny anadiovana ny seranana ary ny ahafahan'ny fiarabe mpakaentana fifamezivezy malalaka noferana ho ora roa sasany ny fempotoana akana entana. Ankoatr'izay natao izao ao anatin'ny tetikasa fanitarana ny seranantsambo izay arahan'ny fanjakana malagasy sy ny fanjakana japonais miasa. Misy koa ny olana zay mampikaikaika ny olona eo amin'ny fidiran'le camion aty an-toerana sy ny toerana tokony antsonany zareo aloha mba tsy vangongo aty an-toerana ihany koa miteraka fitohanana zany reo camion reo fa misy ihany koa fanapahan-kevitra andraisin'ny gouvernemanta na amin'ny toerana zay tokony antsonany reo camion reo aloha na ny fomba anaovana régulation fandrindrana ny fidiran'ny camion ary efa nanao antsoavo zay tompona ndraiky zay tatoerana ao anatin'izany mpitandro filaminana zany mitady zay fomba rehetra andrindrana ny fidiran'ny camion ato amin'ny port. Marina fa amin'ny alatsinainy ho avy izao ny ametrahana ny vato fehizorin'ny fanitarana ny seranantsambon'ny Toamasina. Fa mbola ao anatin'ny fanarenana tanteraka ny orinasa jirama amin'izao fotoana.
izay no antony mahatonga ny fahatapahan'ny herinaratra any amin'ireo faritra vitsy eto andrenivohitra sy ny manodidina tao ao ny fanamboarana ireo milina mpanodina sy mpamokatra herinaratra no voalaza fa isany mitarika izay fahatapahan-jiro izay. Eo ihany koa ny fanatsarana amin'ireo tolotra omeny jirama ny mpanjifa. Miaramiarina Zatovo sy misy Sarasafin Zatovo ary no mitondra ny antsipiriam-baovao amintsika. Tokony tsy hisintsony ny fahatapahan'ny herinaratra maharitra raha ny eto andrenivohitra sy ny manodidina ho ny tompona andraikitra eo anivon'ny jirama. Fahatapahana teraky ny fanatsarana ireo tolotra no mety hitranga ho hiatrany izy ireo. Amin'izao fotoana izao mantsy dia ao anaty ny fanatsarana sy fanamboarana tanteraka ireo milina mpanodina herinaratra ny orinasa jirama. Dia ny vokatry ny hoe fahanterana ihany koa ny ao andekaleka ary mila vola be antapitrisany dolara ihany koa ny fanaovana maintenance an'izy io. Zay le resantsika teo hoe noho ny tsy fisian'ny maintenance vokatry ny tsy fisian'ny vola ihany koa sy ny fitantanana tsy mahomby teto amin'ny jirama dia navela alabandon tao ny machine dia hiasa ho azy fotsiny eo dia reny vokatry reny zao tamin'ny lahady dia tonga dia coince ho azy tao fotsiny ilay groupe numéro 2 tao andekaleka ka raha misy groupe anankiray vaventy be zany milatsaka moa zany dia tsy maintsy tandrovina ny fitaovana ambiny rehetra dia zay natonga n'ilay déclenchement général moa fiteninay azy tonga dia tapaka daholo ny teto Antananarivo dia naverina tsikelikely. Efa miezaka mampiena tsikelikely ireo fahatapahan-jiro any amin'ny faritra hafa manerana ny nosy ihany koa ny orinasa jirama ankehitriny hoy ny minisitra. Ny any amin'ny faritra aloha dia mbola ekena fisiany zany hoe tsy fampian'ny herinaratra zarain'ny jirama noho ny antony mbola faheratsika mahalala sy efa niteneniko teo hoe ny tsy fifandanjany ny vola mivoaka sy ny vola miditra eto amin'ny jirama dia voatery any amin'ny faritra any mbola misy noho ny alavitana ihany koa dia misy ny fitsitsiana gazoel zany famokarana herinaratra. Tafiditra ao anatin'ny fanatsarana dia tontosandroany ny fanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny orinasa Aksaf Power sy ny jirama amin'ny famatsiana herinaratra any Antananarivo sy ny manodidina. Tsy ahivina fa ny Aksaf Power dia orinasa anisany mitantana ny foibe mpamokatra herinaratra eny Ambohimanambola. Izay no makasika an'iny fa hivadika eo amin'ny sehatry ny fanabeazana indray isika eo amin'ny pejin'izay indrindra dia 10 volana mialohan'ny datim-panadinana dia mampatsiahy ny feim-potoana farany ho amin'ny fisoratana anarana ho an'ireo mpianatra hiatrika ny fanadinana baccalauréat ankabeny sy teknika ny teny anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-siantsa nanao ny fanadinana Androlalay Andriamasy sy Doda Rajaranjato. Vao ny 70% ireo mpianatra tokony hiatrika ny fanadinana baccalauréat no navita ny fisoratanarana ho an'ny eto Antananarivo sy manodidina. Herinandro eo sisa no ananana izany fisoratanarana izany ka mahatonga ny tompona andraikitra anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa anahitaitra ireo mpianatra sy ny ray aman-dreny ary hotalinsekoly. Mampatsiahy ny rehetra zany fa ny farany fisoratana anaran'ny baccalauréat dia amin'ny zoma 17 avril izao zany hoe zoma heriny androany amin'ny 9:00 ka entanina daholo zany ny chef d'établissement ny proviseur fa indrindra ny ray aman-dren'ny mpianatra. Manarak'izay koa raha ny raraka Madagasikara dia fa saika mizotra daholo etsakany sy andavany ny resaka inscription fa misy somary tara ohatra ny any Dego zany dia mbola tsy ampiatsasany akory manao inscription nefa efa herinandro sisa dikan'izay entanina antsika chef d'établissement mba tsy andry an'io fa nidikany hoe 17 io angedy hoe amin'ny 17 avril io no tokony ho tonga ao amin'ny office de bac ny dossier fa tsy hoe io ny farany fandefasana azy ka entanina antsika ny Dego ohatr'izay ihany koa antsika any Mahajanga indrindra fa ny any Maitirano izay mangatakandro lava. Misy amin'ireo taletsekoly ihany koa no manao kitotoa amin'ny fisoratananaran'ireo mpianana ka iantsony taleny fampianarana ambony miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana ireo ray aman-dreny mba ho mailo sy anara-maso izany. Marina manokana zany fa io isa-taona dia misy olana foana zany io inscription io satria ny antony dia ny chef d'établissement sy ny proviseur no manangona ny volan'ny mpianatra ary mandoa azy eo amin'ny les comptes izay efa napetraky ny université hametrahana azy. Misy alaim-panahy ireny chef d'établissement na proviseur reny
dia tsy alony le volan'le mpianatra na misy sasany tsy alony fa ateliny ihany zany zavatra misy ny teneniko dia rehefa ho tonga amin'izay ny fizarana convocation dia mampalahelo ny zanantsika fa tsy mahazo convocation ka eo anatrehan'izay tompoko a dia tokony hanamarina ny anaran'ny zanantsika tsika ray aman-dreny amin'izao fotoana izao hoe efa nandohan'le droit d'inscription ve efa nalon'ilay chef d'établissement na proviseur ve le droit d'inscription mba ialana amin'izay. Tsapa fa ny avitsy ireo mpianatra malagasy no nanaraka sy ny safidy ny sampana siantifika raha tsy hevina dia ny 7 ka hatramin'ny 1 septambra ho avy izao no hanaovana ny adina baccalauréat fampianarana ankapobeny sy teknika tapany voalohany ary ny 4 hatramin'ny 7 septambra kosa no an'ny adina baccalauréat teknika tapany faharoa. Fa manodidin'izay dia hiavaka ny fifaninanana amin'ny Web Cup amin'ity taona 2024 ity. Menavana kokoa anatin'izay fifaninanana izay ireo mpianatra dia hoarantsika avy hatrany ny andindiny momba izay fifaninanana Web Cup izay. Nanomboka ny taona 2024 tany La Réunion no niforona ny Web Cup. Fifaninanana fanamboarana tranokala ao anatin'ny 14 ora tsy ankiato. Tanora 12 taona no miakatra avy amin'ireo nosy aty anivon'ny ranomasina Indiana, ahitana ny Madagascar, Maurice, Mayotte, Seychelles, La Réunion, Comores ary Burkina Faso no andray anjara amin'izany. Ekipa 20 no raisiny ka olona 4 farafabetsany no anatin'ny ekipa iray. Miavaka ny lalao amin'ity taona ity satria dia mizara telo ireo mpandray anjara. Voalohany zany misy ny atao hoe pour le fun, zany hoe tena hoe ireo mpakafy fotsiny dia mahay an'le fanaovana azy dia manao ekipa ry zareo. Misy indray ny ekipa hoe le professionnel, zany hoe ekipa pro mety afaka mirepresenter orinasa ry zareo na efa andiana olona efa mahay an'le fahasan'ny zareo misy le izy. Dia amin'ity taona ity zay misy ny atao hoe catégorie étudiant, omena efana koa zany ny mpianatra afaka mirepresenter an'ny fianarana izy fa afaka mirepresenter an'zareo tsotra fotsiny hoe izay mpianatra daholo fa izay mba hanao an'le concours. Ho an'ny Madagasikara manokana dia vao 2 taona izay no nandray anjara tamin'ny Web Cup. Tanjona amin'izany hoy ny mpikarakara eto an-toerana ny anehoana fa maharaka ny teknôlôjia ary tsy mena amin'ny hafa ny malagasy. Amin'ny sabotsy ho avy izao ihany no ahafahana misoratra anarana ao amin'ny page Facebook ny Web Cup. Ny fifaninanana kosa dia ataony 5 sy 4 meo avy izao eny amin'ny étape 6 Ampefloha. Fa nosokafana androany ny HR Trophy andiany voalohany. Ny HR Trophy izay hetsika natokana hifaninanan'ireo orinasa lehibe mandray ny mpiasa ara-dalàna. Mbola vitsy ny manaja ny zon'ny mpiasa eto Madagasikara, izany indrindra no antopisian'ny HR Trophy hijerena ireo orinasa mitondra fanavaozana sy mikarakara ireo mpiasa ao aminy antsakany sy andavany. Tamin'ity andiany voalohany ity, orinasa 10 no nandray anjara nanomboka tamin'ny volana septambra. Niroso tamin'ny fanaraha-maso kosa ny tompona andraikitry ny asa nanomboka ny volana janoary teo. Tsara toerana indrindra amin'ny fandinihana hoe meilleure entreprise, meilleur employeur. Dia izay no hitanay hoe izay zany mahatsapa hoe ny inspection du travail no afaka mamaly an'izay etaety izay voalohany indrindra satria zareo no mahita hoe manaraka ny lalàna ve ilay orinasa anankiray. Zareo koa no mahita hoe ohatratra ny ahoana ny fiainan'ny olona ao anatin'ny orinasa anankiray io. Ka zareo zany no manana ny drafitra rehetra izay nentina matipaika ahafantarana hoe iza no andresy amin'ity concours ity. Ankoatr'izay, misy amin'ireo orinasa ireo no mandray mpiasa eo. Tanjona amin'izany ny anampiana ireo tanora misehatra ny asa. Nambara fa misy ny fanaraha-maso ny mpiasa rehetra voaray, aoriany ny fanarahana arak'asa. Dia rehefa miditra ao amin'ny toeram-piasana izy miasa ohatran'ny mpiasa rehetrarehetra any amin'ny sehatra tsy miankina izy fa eo ihany koa ny inspection du travail afaka manohana an'ireo mpiasa ary manampy ny mpampiasa koa amin'ny mety fomba fitantanana ny orinasa sy ny mpiasa amin'ny ankapobeny. Nomarin'ny Prime Ministre fa zava-dehibe ny ezaka ataon'ny orinasa tsy miankina tahaka izao, entina hanampiana ny tanora malagasy ary hanampiana ny fanjakana amin'ny fampananana azy. Fa androany zao hitanareo koa zany fa afaka naka mpiasa avy hatrany zany ireo orinasa izay tonga eto nisy ny recrutement mpiasa anarivo zao manao entretien androany ary everiko fa mety antsasany amin'izany no voaray androany fotsiny. Ho an'ny Chris, zava-dehibe ho azy ny hetsika toy izao, entina hanampiana ny tanora indrindra ireo vao mivoaka ny sekoly. La plus fanako zao communication, dia plutôt orienté médiatique, dia
ny zavatra tediaviko surtout amin'ny resaka communication visuelle, tout ce qui est graphique design zany. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany HR Trophy andiany voalohany. Izay vaovao izay ihany koa no mitondra amintsika amin'ny maresaka avy any ivelany aorian'izay tsika no iverina eto an-tanindrazana indray aloha. Natratra ampolon'ireo armeniana no samboriny mpitandron'ny filaminana vokatry ny fihetsiketsehana nataon'izy ireo omaly takin'ireo mponina Armenia anatin'izay hetsika izay ny fialan'ny praiministra vaovao any an-toerana ny andinindin'izay no rahantsika eto anatin'ity sary manaraka ity. Mihamahazovana manerana ny Erevan renivohitry Armenia ny fihetsiketsehana ataon'ireo mponina amin'izao fotoana. Midina an-dalambe ny taky ny fialan'ny praiministra armeniana vaovao Serge Sarkisian nanomboka omaly ireo mponina ao an-toerana. Raikitra noho izany fifandonana tamin'ireo mpitandro filaminana. Vokany natratra ampolony ireo mpanao fihetsiketsehana no samborin'ny polisy. Nateo azany fisiny ireo mpanao fihetsiketsehana voasambotra mitoy ny fanamafisana ny antso ataon'ireo antoko-panohitra ny amin'ny anohizana trany ny tolona. Isany anenjehan'ireo mponina ity praiministra armeniana vaovao ity noho izy tsy refesy mandidy. Taorian'ny fotoam-piasan'ny filoha armeniana indroa miataona. Ny talata teo no nahalany ny Serge Sarkisian, lehibe ny antoko republikana teo anivon'ny parlemanta. Raha ny fantatra dia isan'ireo misiraka ny fahefana manokana arak'ilay lalam-panorenana vao nasy-panovana ity farany. Plusieurs dizaines de manifestants dans la capitale Erevan mercredi dans l'optique de briser le mouvement de contestation contre le nouveau Premier ministre Serge Sarkisian. Atramina alany azy ho praiministra teo anivon'ny parlemanta ny talata teo, tsy mitsahatra ny mitombo ireo mponina nidina an-dalambe, ankoatra ny teto Erevan, efa nihitatra hatrany amin'ireo faritra sasany ny fihetsiketsehana. L'opposition, Nicole Pachinian. Fananao fanambarana ny filoham-pirenena Turka ny amin'ny anatanterahana ny fifidianana namelohan'ny fotoana any an-toerana ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana solombavambahoaka no atao mandritra izany ka voatondro ho toto-saina ny 14 jona ho avy izao. Des élections anticipées organisées en Turquie. Taorian'ny antso nataon'ny lehiben'ny antoko nationaliste MHP, Devletbasheli, ny tokony anatanterahana ny fifidianana, omaly ny filoha Turka Recep Tayyip Erdogan, no nanao fanambarana ofisialy fa anatanteraka fifidianana filoham-pirenena sy fifidianana solombavambahoaka alohan'ny fotoana. Ny volana jona ho avy izao no voatondro anaovan'izany. Önümüzdeki seçimlere Taorian'ny fifampiresahana tamin'ny Devletbasheli, nanaiky ny anaovan'io fifidianana io isika ary vondrona hiaraka amin'ny antoko nationaliste. Niara-nanapaka izahay fa amin'ny 14 jona izao no anatanterahana ireo fifidianana ireo. le 24 juin prochain. Mitsingerina amin'ny dady anatanterahana ny fifidianana io moa ilay fanonganam-panjakana tsy nahomby ny tranga tao Turkia roa taona lasa izay. Ho an'ny antoko-panohitra CHP dia fampisehoan-kely izao ataon'ny filoha Turka Recep Tayyip Erdogan miaraka amin'ny antoko nationaliste izao izay tambatra ho iray. Raha tanteraka tokoa no izany io fifidianana mialohan'ny fotoana io dia isan'ny azo tombony manokana amin'izany ny filoha Erdogan no ilay fitsapahakevim-bahoaka momba ny fanovana ny lalam-panorenana Turka tamin'ny taondasa izay manome alalana ny Erdogan hitondra fandroan'ny firenena Turka ao anatin'ny 5 taona. Ülkemizde FETÖ'sünden PKK'sına. Fa feno 15 taona ny gazety Vidy Varotra. Nisy arak'izany ny lanonana sy fiaraha-misakafo nentinanana marika izay tsingeritoana izay ho arahantsika avy hatrany akon'izay. Fikambanana vondrana orinasa maromaro eto Madagasikara, Afrika Atsimo ary Maurice ny Vidy Varotra. Ao amin'ny groupe Vidy Varotra, BICI, IT University ary ny Montessori Pretoria School avatsy Afrika Atsimo. Olona misy 500 izao no miasa ao, raha toa ka 20 kosa ny avy any ivelany. Nanomboka tamin'ny 3 sy 4 arivo, 16 avril, alarobia, 3 sy 4 arivo no nivoahan'ny gazety Vidy Varotra voalohany. Nivoaka isan-kerinandro izy tamin'ny izany, niompana tamin'ny vatra sy ny fitadiavana asa ny gazety. Niova intelo isan-kerinandro kosa izy ankehitriny, izany hoe ny alatsinainy, ny alarobia ary ny zoma. Ny voalaza teo moa ny groupe Vidy Varotra dia tena eo anivon'ny serasera tanteraka ary niainga tamin'ny gazety Vidy Varotra zany amin'izao fotoana izao efa misy maromaro ny titre nanampy ny Vidy Varotra, ao ohatra ny sehatra ny asa ny job, ao ny gazety anankiray miresaka momba ny tontolon'ny vehivavy dia ny jejo zany
ary ny tia tanindrazana. Manana radio ihany koa mandritra 20 taona zay zany no niketrehana an'izany dia manana radio ny gazety vidivarotra dia ny top radio zany FM 102.8. Irosatrany ao anatin'ny teknôlôjia vaovao ny tanjona izy ireo ao anatin'ny 12 taona manaraka. Efa fantatritsika moa amin'izao fotoana izao ny firoborobon'ny nouvelle technologie dia irona bebe kokoa makany amin'izay nouvelle technologie zay ny recherche ao anatina projet hoentinay miatrika indray ny 12 taona manaraka. Fiarana misakafo niarana tamin'ny vahiny na saina no namariana ny fotoana. Amin'ny 12 taona manaraka indray isika rehetra miara-mahomby miaraka amin'ny groupe vidivarotra. Eny ary mandroso ny fotoana isentikely anatin'ny dokam-barotra isika mialohan'izay dia ireto indray no aroso anao ao aorian'izay dokam-barotra izay. Hoentina amintsika ny akon'ny tantaran-japiazo partage de midi izay natao teny amin'ny plaza Ampefilo. Ny fandaram-potoana ny festival Madagasikara sy ny fanomanana ny tarika mars 4 ny fampisehoana amin'ny alahady izao, iompana amin'izay kosa ny waiza amin'ity alina ity. Ary ao anatin'ny SOS no hitondrana amintsika mbana zazalahy kely iray malemy izay heverina ho vokatry ny tsindrona nahazo azy. Ary ihany koa ny fiarahako amintsika ampijery mbola heverina eto kosa nefa hijery Edouard hiaraka amin'ny tsara fara ao aorian'ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto.